Miarahaba antsika rehetra rehetra ndray amin'ity harivariva faha-16 volana febroary faha-26 zany e? Faha-26 volana febroary izao tsika izao de afaka arahana are. Miarahaba aloha tsy maty fo aman'aina itsika nieren-doza tamin'ny cyclone, fa dia mitodika manokana any amin'ireo olona rehetra rehetra izay nandalovan'ny cyclone, dia miombom-po aminareo tanteraka, dia mankahery anareo zahay eto amin'ny fandaharana Torake erahana amin'ny Foe sy ny Nirimage. Eo indrindra tsika izao. Raha te hanaraka mivantana ianao, afaka arahanao YouTube amin'ny Torake, amin'ny Foe, dre amin'ny Nirimage. Afaka arahanao kosa FB na amin'ny Facebook izay misy ny Torake pejy ary ny pejy Nirimage, afaka jerenao zany. De miarahaba antsika, tadidio fa mbola eo anivontsika foana zay ty Covid-19, tsy vanona ty e, hein, tena ozontsika io Covid io amin'ny skososo io a. De azafady a, de na de zany na tsy zany ara, mirary soa anareo foana zay tena tratry nyity farany herinandro mahafinaritra ity. Inona moa zany ny zavatra afaka atolotra zao? Betsaka foana ny jiro maty, délestage etsetra. Ity misy vahaolana tsotra kely atolotra antsika mianakavy a. Mila hazavana anao e, dia ianao koa zany mila mamahana finday sao de tara antso a. Inona ozy ianao vahaolana? Mibaliky omby 60 zay ny vahaolana. Mibaliky omby 60, misy jiro mihantona izy a, maromaro, telo, de misy jiro azona mandehandeha koa izy, azo entina mandehandeha. Ino no atao hoe lac de poche, lampe de poche, lampe de poche? De afaka mamahana finday ianao zany. De tsotra kely fanaovana azy a, manomboka amin'ny 900 ariary isan'andro, 900 ariary isan'andro, isak'anandro, isak'anandro a. Hitanao any amin'ny Telma Shop any ny fotoana ary a, raha ohatra ianao ka te ahazo an'izany mibalika omby 60 izany. De zany eo ihany tompoko lahy, zeny any ao ihany tompoko vavy a, fa de faly foana ny fanena. Raha vao Marco no atao a sy Marco Gérard, tsy maintsy miaraka amin'ny tanana, fa raha tsy zany tsy milay. Miaraka amin'ny tanana i style juste accord ny filazana iny. De tsika miaraka amin'ny balika, de efa hainareo le suc a. Rehefa zay signal atsika any amin'ny lalana eny a, betsaky nareo anaty tôbila misioka misioka be, milay tsara tafarakitsika. Fa de ny geste barrière ataovy daholo a, elanelana 1 mètre, 1 mètre. De eo ihany koa ny fanaovana masque. De zay moa le hiran'ny Jerry Marcos, azafady zandry, masque ariva ambandy 1 mètre. Ary ny fanasana tana amin'ny savon a, ny savon na manao gel hydroalcoolique, zay no ataontsika. De ny zavatra mampalahelo, mampalahelo mihitsy a, mialy cyclone, miditra cyclone zao ndray, misy cyclone anankiroa ndray, fa de ny vavahana atsika de mba tsy andalo aty amintsika ry zareo reo a. Ndray any amin'ny Australie, de ny anankiray efa ty alohaloha zany hoe alohalohan'ny Jakarta, de any le cyclone ray miovaova be ny any zay ny direction ny zalahy io e. Ndraindray ohatran'ny nidina izy, de avy eo indray izy niakatra indray, tsy hay tsony mihitsy a. Fa de mivavaka fotsiny tsika tsy akaty amintsika tsony io, fa mampalahelo ny tsika e, tena mampalahelo tsika de. De na de zany na tsy zany ary a, de hifalifaly a, hitsikitsika ary quand même no erahantsika, de tsy tazona anareo ela, fa de andao hiaraka tsika amin'ity sketch anankiroa ity ndao. Atolotry Nirimage ho anao. Torakely hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma, ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Lâche plus ton fun. Tes études, tes recherches, ton fun, tout sur ton phone avec Yellow One. Toute la journée, 200 mégas de data pour 1000 ariary. Tape le #322*6# et lâche plus ton phone. Tu as maintenant ton Yellow One. Fa izay le izy ty e, mbola lavitra angazy ty? Andao efa ao ambadimbadika ao a. Zay le any ambadimbadika zay le. Andao fa ambadimbadika kely eo sisa lesy a. Mangilina. Lasa zao va zao va kambo ao ambadimbadika eo nge sia de tonga e. Andraso leretsy a! Lavitra izy zany. Tena lavitra! Aiza letsy a? Mbola arivo e? Ah, ambadibadika kely eo, ambadibadika kely eo. Hidy eto ve? Ah, tonga de iny, de any, de any, de any, de any, de any. Eo de tonga de any, de any, de any, i de tonga de mahazo ary de tsakatsaka tafiditra, de mahazo tena any, ao. Fa angaha tsisy maka aina mihitsy aloha izy ity? Tao aloha lesy ity koa ohatran'ny lehibe amin'ny enina fotsiny. Aleo maka aina. Aleo maka aina kely etsy aloha ka. Petra, petra aloha. Fa tena sûr fa misy volamena any a. Za ve hitondratondra foana aminareo? Petra aloha. Fa mbola tonga de minitra be le iny ty izy le clipper crape crape ary iny a. Ah. Raha tonga de mipetraka amizao. Mbola misy ady firy zao raha avy eto? Aa tsy de lavitra intsony fa mivadika kely amin'iny tiako zao de ao. Angamba sahabo indray mamasa-bary e! Indray mamasa-bary io aa, indray Mamasa-bary amin'ino? mamasa-bary. Mamasa-bary amina afo kitay sa mamasa-bary amin'ny charbon sa mamasa-bary amin'ny gaz? Tsy mitovy ireo. Rehefa indray mamasa-bary dia indray mamasa-bary rehefa masaka izy hohanina foana. Fa zao aloha, efa lavitra ihany izay nalehantsika izay. Ireny mbola misy hohanina kely ihany ka tsara raha mba averina aloha ilay fangataham-pitahiana, isaorana azy a, fony tsika niala tany an-tanàna ka ndreo nareo ry lahy ô tairo. Za ange nanao an'le le fangataham-pitahiana tamin'ny voalohany fony ainga hoe tahio zahay fa ndeha hitady vola. I Letty efa nanao tery ampovoany, teo amin'ilay atiala be. Ry mpitan'ilay rano kely efa izy no efa nanao. Enao mbola tsy nanao. Ka tsaratsara zany izy no manao. Zay. Ataovy. Za zany vavaka. Eny ary. Asio feo aloha ty e! Andriamanitra ô! Mbola Andriamanitra ô! Hitanao fa tsy mahay mivavaka io, jereo e! Aza nono rangah lesy ohatran'ny tsisy dikany mihitsy a! Tsisy dikany ahoana e? K'inona le Andriamanitra ô de mijanona eo lesy mino raha tohizana lava be. Nino le Andriamanitra ô, mangataka aminao zay mba ho tonga soamatsara any amin'ny toerana alehanay eo. Tompo ô, ampio izahay amin'ny andalana eny mba tsy hianjera. Nino Andriamanitra ô. De mbola averina any Andriamanitra ô. Sa mahay vavaka aho ah. Tsy mahay marina le rangahy io le aza. Andriamanitra. Fa inona mahatonga anao ary Andriamanitra io de mijanona lesy inona ary ny antony ino? Misy olana e. Olana ahoana? Mbola occupé Andriamanitra. Misy an'izany ve? Occupé ahoana? Mbola mampivory ny anjely izy ka tsy afaka mandray vavaka. Za lesy hiverina. Dany lesy andao, dany anao, dany anao raha hanohy hitady volamena, za hiverina. Ampianaro sekoly alahady any ho an za. Ramose, Ramose. Tsara mihitsy, tsara mihitsy, tsara mihitsy. Mampiomehy anao Ramose. Mampiomehy anao Ramose, tsara mihitsy zavatra ataonao a, tsara mihitsy izy. Azonao ilay izy? Hum? Manambanimbany ahy ilay izy, azonao ilay izy? Tsy rariny mihitsy. Aoka aloha, aoka aloha, aoka aloha, aoka aloha milamina. Za no ao fa mbola tsy misokatra koa zay. Fanta, fanta, fanta zao, zao, sokafy, sokafy zao ilay izy. Ah, Zao ah, dia sokafy, sokafy, sokafy ilay izy satria tsy ma- tsy tsy manome rariny, tsy ma- tsy manome rariny ny mpanjifa. Azonao izy, sokafy, sokafy zao dia zao. Amin'ny 7 anie zao e. Sokafy zao dia zao. Eny. Mampitangoron'olona, mampitangoron'olona. Sokafy zao dia zao, sokafy zao dia zao. Eny e, fa inona ny olana azavao amiko anie e. Za a, tsy zavatra iray nalaiko tato aminao hum, zavatra roa hum, za. Tadidiko ianao ka, tadidiko omaly hariva. Hum, cassette anankiray, VHS, anao izy, anao ilay izy. Ino a? CD anankiray, za sady manana lecteur CD, manana lecteur cassette, azonao zany? Ya, azoko, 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 azoko. Nankany an-tsena aho omaly. Vita kotileta. Inona moa no idiran'le kotileta amin'ny. Za nge ny mpiara-miasa amiko nge miteny hoe ato no tsara. Indrisy anefa, indrisy. Nividy kotilety ako nendasiko. Za rery ny ao an-trano. Azonao zany? Za sy ny amboa kely ity. Wao wao wao. Mijery. Atsofoko ny kasety. Tsy nisy. Nalefa indray ny CD. Tsy misy za. Le appareil anao mihitsy angamba no ah. Ny ahy aparoa. CD, cassette. Nandoa anao nataon'zanao tao ambadika ako sandoa. Bobobobobo zany azonao. Ampindramo anahy ny lecteur-nao. Atsofoka. Tsy nisy. Nalaina le cassette VHS, atsofoka. Tsy izy. Eny e, fa dia nandefasana film hafa? Nandefasa film hafa. Pouh! Mazava. Ary le VHS? Mazava. Za mieritreritra hoe atao aminao tsisy an'le ktek ktek ktek. Inona ny hitako? Eny ary ka fa elana tsiny ary, elana tsiny tena. Solono ty. Soloko soloko daholo izy roa. Tsy mandoa vola tsony aho. Ah, Ary ny anankiray ny amiko mbola ataoko 100 taches. Ampiako iray. Raha azo ampitomboina ary 200 taches, 300, 400 taches. Eny e, tsy maninona fa tena ifonana kosa aloha fa diso angamba izay e. Fa ndraso, inona ny titre an'ity? Ty izao verbatim. Hein? Imation, imation. Ah, ary inona le VHS any an-trano? Le any an-trano no nettoyage tête. Io zao an, iny nieritreretiko mihitsy hoe iny an suite-n'le film western hoe une balle dans la tête. Azonao? Ty a, ty a, ramose, ty mbola vierge a. De le any an-tranonao a, famafana tetina magnétoscope a. Fa aleo soloiko le izy e, a, azafady. Western ty nao a? Ataoko roa a. Avia. Kanefa indrisy! Hum! Indrisy! Hum! Tsy izany ny zavatra hitako. Nankany an-tsena aho nividy côtelette, vidy ovy, manao frity aho, azonao? Za sy ny amboa kely tiana. Hum! Hum! Iny izany ny fizarana voalohany efa lasa Marco teo a, fa dia misy ny zavatra maro afaka hifampiresahana ihany koa, dia la. Tena nanao an'le teny haingana be nanao an'le le Gérard teo a, teny haingana be a, sempotra oh, tena sempotra, manempotra kay miteny haingana be ohatran'io, fa dia na dia izany na tsy izany ary a, ny Yellow One, inona indray moa ny Yellow One? Izany hoe One dia tolotra internet vaovao a, ahafahanao manao recherche, miala voly, dia azahoanao 200 mégaoctets avy hatrany amin'ny vidiny 1000 ariary, 1000 ariary. Ahoana no atao hoy ianao? Tsindrio ny #322 étoile 6 dièse dia afaka miditra amin'ny tolotra ianao. Telma hoa a, dia mirary foana ary mirary foana farany herinandro mahafinaritra ho antsika rehetra rehetra. De Telma isaorana foana nanohana teo a, ianareo ihany koa, ianareo izay nanaraka. De ity ny zavatra anankiray mba tsindriko kely, tsindrintsika anankiray de afaka mbola miditra ho namana foana ianareo a, fa raisinay an-tanan-droa, an-tanan-droa, an-tanan-droa foana. Mahafinaritra foana ny miaraka mifanakalo hevitra. Le ny message betsaka loatra message alefanareo a, ialana tsiny raha ohatra hoe tsy ary voavaly tsirairay le izy fa de efa voaray daholo ihany aloha ny soso-kevitra, ny etsetra, ny etsetra, ny tena betsaka indrindra ao a, de le hoe avereno amin'ny TVM le izy a, hiezakitsika ka, hiezakitsika mifampiraharaha fa ho hitantsika foana ny tohiny le izy a, sady tsy mampanantena no mampanantena fa ny zavatra tena ho ketrehantsika koa dia misy vokatra mety ho ketrehana atsy ho atsy a, fa dia eto foana mifanaraka eto tsika. Ahoana ny atao hozy izy nareo a? Manaova j'aime aloha dia mi-s'abonner-va ao amin'ny pejin'ny Torake dia raisina an-tanan-droa nareo a, dia mifampizara zavatra be dia be ao itsika. Dia zay angamba no afaka lazaina fa tsy hitazona anareo ela mihitsy ho'a fa indro ara ny sketch anankiroa manaraka indro indray. Ty izao ny lalana akaiky ty fa nefa ny adala ty toa ma. Eh! Ramose! O Ramose! Azafady kely, manao ahoana e? Nareo nga andeha hanivaka any? Any de ho any Tsahafilo zay. Tsahafilo. Mba andraso rangaha miaraka fa za tena mangingina be le izy de matahotra. Tsy ianao ve Ramose ohatr'izao dia inona ny atahoranao Tsy tiako mihitsy hianina amin'ity lalana ity tsy ingahy. Andraso marina ramose aleo Eny andao ara fa zay maimaika e. Soara fa nisy an'ity nanivana fa raha zany mihodina aty amin'ny arabe tary. Hono hoa zalahy. Ah. Hono hoa zalahy. Tsy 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 atahorana, tsisy atahorana mihitsy. Ah, eo andrintsika ramose a. Ah, eto amin'ity hazo ity a no mampalaza ny toerana ity hoe mampatahotra. Ty hazo ty. Ty hazo ty ihany no anaovana ala faditra. Ah, hono hoa. Ah. Hono hoa. Ianareo ireto izany efa zatra an'ity toerana ity mihitsy. Ah, tsy hoe tena zatra tamin'ity toerana ity zay fa tsy maintsy nanala faditra teto ah. Nanala faditra teto Ah, zay. ty Nanala faditra. tsy tsisy mahalokaloka na Ah, hono hoa zalahy. Ah. Hono hoa. Izany ianareo roa lahy ireto izany efa mponina ity. Ya, ka le araka voalaza teo hoe nanala faditra teto zay aho de rehefa nanala faditra teto zay satria teto nampatahotra de lasa lasa nanana fanomezam-pahasoavana, nanana don zay raha tianao ho fantatra e, zay zany manana fahitana zay Manana io. fahitana. Voyant, Zany hoe Inona zany ny asanareo zany? Zay ny asanareo Zay zany? ny Ny asanay zao. asanay zay de mamantatra ny ho avy. Ho avy. Misy olona tonga aminay de manontany zay, ho any amin'ny birao anay mantsy zay io zao. Ohatra De zao ohatrinona a, zao ny azonareo amin'izany? Mahazo ohatrinona nareo amin'izany? sarotra ihany ny milaza karama sitrany hoe vanim-potoana amin'izao fotoana izao ariary 10 ary any am-paosinao tonga de alain-dry zalahy nefa ianao ve ray aman-dreny tsy atokisana e. Zay zao ny client zay tsy maintsy lazaiko. Ah, 2000 ariary eo no mba azonay isaky ny antsasak'adiny. Tena mi-intéresser ahy izy a, mi-intéresser ahy izy. Ah. Hono hoa zalahy, sao de mba azonareo mba. Sao dia mba azonareo mba ampianarina anah zany, iza nampianatra anareo an'izany? Aa ny nanala faritra an'ity fotsiny dia dia ity nanome anay an'izay le hanina izay. Fa tena mba mi-intéresser ahy izy hoa, zany hoe mikasikasoka an'ity zany dia efa. Aa misy fombafomba kely tsy maintsy atao. Fa raha Tombontsoa anankiray fotsiny izao lazaiko anao a. Zay zay. Zay izao a, vao nandeha zay mirahalahy dia efa tsy miahotra ohatra mihitsy satria fantatray avy hatrany ny zavatra mety miandry anay aty amin'ny lalana aty. Fa ianao nefa izao, ianao teo. Salasala ianao. Satria natahotra ianao inona ny tranga. Ka eny e, zay fotsiny zany, nareo, azonareo atao ve mba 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 mampita amiko an'izay le hoe tonga de mahafantatra ny ho avy zay. Ka ianao ary ve nefa vonona hanao an'ilay Za tena vonona ka, tena vonona. Sao dia mba misy faniratsirana fa Ah, ka tsy- mivadika anie le izy e! Tsy za. Mivadika anie ho aho e! Eny e, fa za tena Vonona vonona, ianao? vonona ka. Ka zao ary, amin'ny andro rahoviana lesy izy nomena fotoana? Ah, zao de zao ka, na zao de zao de efa Ah, mety ka zany le tsy izy maintsy. mantsy tsy maintsy mila hanina ohatra hoe tady kely fotsy zao, tsy maintsy ilaina izay tady kely fotsy izay. Nefa Ah, ato misy ato ka. Misy ato ka. Tady kely fotsy. Fotsy tsisy fangarony mihitsy ne zany. Eh, dray. Inona iny latsaka iny? Io. Za manana tady fotsy ako. Lasa loko sao dia tsy ampirefiko manahirana dia marary. Ampirefy, aiza izy mila refiny. Zany rehetra rehetra zany ao anatiny daholo zany. Ilay izy zany avy eto ambany eto Avy eto ambany eto tokony eto ambony eto. Eto Dona amin'ny- tsara zao. Ao tsara. Aoka, aoka, ao tsara ty ramose a. Ao ilay izy ramose. Eny ary. Vonona ianao a. Vonona mihitsy eka. Eny ary e. Ah, apetrao eto ny kitaponao iny ary a. Ah, sao dia malotoko. Tsy aleo tazomy se le kitapo. Ah, tazomy le kitapo ry se a. Raha tsy manino. Ah, Eh, makety zany. Aza, azafady kely aloha, azafady kely aloha. Eny aban'ny ropitraky. Masoandro! Misy havana! Aza misalasala! Samboara partenaire. Mahazo mena. Nime mihitsy zay tamina tamin'ny fanaovana azy satria mifaly, mifaly, mifaly. Zay le fomba fanaovana azy. Ah, manatona zany ianao ah, manatona zany ianao fa zay ny voalazan'ny mpitraky tao. Eto ny tena fombafomba goavana. Eto ny tena fomba goavana, ifamatory izy, ifamatory izy. Ha? Ifamatory izy. Ary tsara vintana ianao fa tananao e, le feto tsara tananao. vintana ianao Efa satria matory izy. Iza ny efa matory? Ifamatorana. Ay, tazomina. Ah, tazomy tsara izy. Miankina tsara ianao. Zao. Zao. Zao le aza misalasala teo. Ah, zao le aza misalasala. Aza misalasala. Ah, dia tsara vintana ianao satria tady fotsy madio ah. Afaka No mitehaka nitady- zao, eh? Ah, Afaka tsy mitehaka, eh? mitehaka ianao, tsy mitehaka, tsy mitehaka. Aza mitehaka Eny, ianao fa eny misy havan'ny fombafomba, ovitraky. misy Eny havan'ny fombafomba. ovitraky ah, ifamatotra aminao. Fitiavana itepa ovitraky, ovitraky, ovitraky. Ah, Ataovy mahita ny havany izy. Ataovy mahita ny tsy fahitany mihitsy izy havan'ny ombitraky. Alao izy hahita ny tsy fahitany amin'izay rehetra ahazo azy eo. Eny havan'ny ombitraky. Eh, azafady aloha, Ramose. Eny havan'ny ombitraky. Azafady ramose, azafady ramose. Ah. Zao a, tonga dia efa fantatro ny zavatra tianareo atao. Ah, ahoana? An? Fantatro ny tianareo atao. Hitanao efa manomboka may ianao. Hitanao fa manomboka mahafantatra Efa ny ho avy miresaka amin'ny ianao. havan'ny ombitraky ianao. Bye bye. Fantatro ny tian'ny lesany atao. Olte, vireny lesany. Eh, vireny nareo lahy. Vireny lesany. Tsy fantatro nao le zavatra tian'ny lesany atao letsy e. Ya, ya bandoko traka. Masoandro! Misy havana! Aza misalasala! Inona ny imesanareo? Tsaboram-pa. Fa inona ty ohatran'ny akoho voakapoka ty inona? Tsy haiko elah na na manatsafa na mody fanina na tsy haiko. Fa inona ty manjo an'lah ty inona? Tsy haiko elah na manatsafa na ahoana na ahoana. Manatsafa ahoana? Iany lesy za teto zay, manomboka alarobia aho fa tsy teto alarobia alakamisy zoma sabotsy lahady, iaho tany fianara. Fa de manarana. Vadiko lesy a. Vadiko misy. Tsy en forme? Ah, misy problème. Inona problème vadin'lahy? Niditra hopitaly? Ah, lasa izy, lasa. Lasa? Lasa any fianara? Ve tsy mahay afa-tsy fianara. Inona? Elah koa ve tsy mahay afa-tsy fianara e? Ay, raha hoy izy, ohatra izy zao lasa Majunga de ahoana? Lasa any Majunga izy fa de any de tonga any fianara koa. Ary raha lasa any Frantsa izy? Andray, zany ve le raha de raha mahagaga ny tsy ahaizan'ny lahy zany. Lasa any France izy de efa any fianara zany. La France anie le fianara. Ya lesy tany fa tena ay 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 ay. Manarana izao, manarana izao. Latsaka ambany any any Toulouse. La neige sisa no tsy latsaka. Fa lasa ahoana vadin'i lahy ty? Tsy azoko anie raha ny tantaran'i lahy zany tsy. Tamin'ny zoma lesy izy avy niasa harivariva de de ary ty vao vidiana e? Vao novidiako ty, vaovao ty. Fa ahoana? Mampiomehy anah lesy elah, tena marina e, misaotra anlah lesy mampiomehy ahy, hay, hay azafady. Marary anie lesy zany e. Raha tsy tokony himezana lesy zany. Kay. Teo nadinoko aby le sorisoriko lesy, mampiomehy anah zany, reveko elah akama, reveko elah, hay. Fa mba adinoko daholo le le sorisoriko elah tsy mahampiomehy. Fa inona marina ny raha nitranga? Ah, tsy lesy fa tamin'ny zoma lesy izy mba avy tonga avy niasa ako a, de mba nirahako izy hoe andalo aho mividy an'le le tsaramaso misy saosisy amin'ny boite reny atao laoka hariva. Tany fianarana? Teto lesy a. De nivoaka izy amin'ny 6 hariva eo ho eo. Ndeha hividy an'izay le cassoulet moa ny anaran'ireny le ao anaty boite ireny. Lasa avoaka. Hatramin'izao ve lesy izy tsy niverina? Tsotra be zany, tsotra be zany. Toroa-kevitra lah. Zany e? Tiako lesy zay. Tiako zay. Za lesy efa lany aiky mihitsy. Inona ny raha nasain'i Lavidiny? Na Cassoulet. Cassoulet. Atao laoka hariva. Ih, soloy kitoza. Kitoza atao. Lasa lesy a. Marco! Labozia lesy e! Homme 60 lesy e! Labozia! Homme 60 lesy baina! Labozia lesy e! Homme 60 lesy e! Marco! Ny Balika Home 60, jiro ahantona telo lehibe, jiro entin-tanana iray, mandeha amin'ny herin'ny masoandro avokoa ary afaka mamahana finday. Manomboka amin'ny 900 ariary monja isan'andro, mandra-pahefanao ny vidiny manontolo. Mbaliaka, mamiratra ny hoaviko. Home 60. Dia izay ny afaka naroso, no azo naroso tamin'ity andro asabotsy ity. Fa na dia izany na tsy izany aza dia manao kopa-tanana ihany an'i San Selejario Kotity Andriatsirava. Mahafinaritra. Dia i Malala Canel, eo koa Seheno Rinah, i Liva Herilaza, Ary Sakina Abbas Veldji. Dia mahafinaritra fa ireo zany aloha zany ny hitako ato a, izay nanao commentaire izay manentana ihany koa ataovy commentaire fa vakiako eto e, vakiako eto ilay izy a, mahafinaritra maheno miaraka mifanakalo zavatra aminareo eto. Dia misaotra mankatelina mankasitraka antsika rehetra rehetra izay nanaraka ity fandaharana ity tamin'ity andro asabotsy ity. Amin'ny alatsinainy indray no mifankahita ary averiko eto indray fa manomboka alatsinainy hatramin'ny asabotsy no miaraka itsika eto amin'ny amin'ny 7 sasany eo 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 dia mandeha mivantana amin'ny. amin'ny Youtube, amin'ny pejin'ny Torak'E, amin'ny pejin'ny Foyer izy rehefa alatsinainy sy ny asabotsy. Fa raha tsy izany dia misy sketch foana mandeha foana eo hatramin'ny asabotsy. Dia mirary farany faran'ny herinandro mahafinaritra izahay ho anareo. Dia amin'ny alatsinainy indray tsika mifankahita. Dia aza mihazakazaka loatra amin'ny glou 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 a! Aza mihazakazaka loatra fa ity no tena fampitandremana lehibe indrindra sy ho anareo mitondra moto. Maro loatra ny accident hitako tamin'ity herinandro ity ary anisan'ny niharany tokoa izaho. Ny antony an, mba mba tenenina aminareo zany, mba hafatra teneniko aminareo, rehefa mijaly mijanona ny fiarakodia eo amin'ny ankavia, tsy eo amin'ny ankavananao manome lalana, aza mimokamoka mandeha mafy be misongona ianao, aza mokamoka, tena zay mihitsy a, araho ny lalàn'ny fifamoivozana, fa matoa mijanona ny eo amin'ny ankavia sy ny ankavanana de mahita malalaka ianao ampovoany na eo amin'ny sisiny ankavia sy ankavanana koa, iny ianao fa mitsoriaka, tandremo, tandremo, ny hitako aloha de moto sy fiarakodia, moto sy bisikileta, moto samy moto, de moto sy ny mpandeha tongotra, zay le izy ary tamin'le moto samy sy bisikileta sy ny moto sy ny mpandeha tongotra no nisy faharatrana mafy tokoa satria mafy be ny fifandonana de mitandrema ihany fa ny aina tsy ananam-piry a, fa manjary hoe rehefa tsy matin'ny aretina ve de matin'ny accident, de mirary soa antsika rehetra rehetra, tsy ny moto no ratsy fa ny fomba fampiasana anazy, ny fisotroana fisotroana alikaola indrindra indrindra eo amin'ny familiana ary ny fahamaikana tafahoatra loatra dia manjary miteraka ireny loza ireny. Marina fa moto ianao na bisikileta dia afaka mitsoritsoridrika, izay mantsy no tena nividiananao an'iny, fa tandremo fa ny aina tsy ananam-piry ary ny fitaovana koa simba ihany. Dia na dia zana-tsara ary mirary faran'ny herinandro aho, herin-doza ho antsika mianakavy aho, dia samy velon'aina hifanena amin'ny alatsinainy indray hifankahita eto aho. Mametraka veloma finaritra tompokolahy, mametraka veloma finaritra tompokovavy aho. Mandra-pihaona.